Manoloana ny fisian'ireo vokatra tsy manara-dalàna na efa simba miparitaka eny amin'ny tsenam-barotra rehetra eny dia maro ireo fepetra tanterahina ho fandraisana andraikitra izay iarahan'ireo mpisehatra rehetra mahakasika izany ahafahana miaro ireo vokatra malagasy sy ialàna amin'ny fiparitahana ireny vokatra ireny. Araka ny nambariny teo anivon'ny ministeran'ny indostria, ny varotra sy ny asa tanana. Araka ny fantatra dia mihoatra ny 800 an'ireo vokatra sakafo jifaintsika eto an-toerana dia vokatra afarana ny velany avokoa. Maro amin'izy ireny anefa no tsy manara-dalàna sy tsy manaraka ny fenitra na koa efa lany daty. Manoloana izany dia ny fiarahamentany rehetra no ahafahana misoroka ny fidiran'ireny entana tsy ara-dalàna ireny eto Madagasikara. Fanentanana ireo sehatra rehetra tsy miankana sy ireo mpisehatra maro miampy ireo tetikasa fisorohana izay volavolainy avy ao anivon'ny ministeran'ny misahana ny varotra no vahaolana ahafahana manara-maso ireny vokatra ireny araka ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny indostria, ny varotra sy ny asa tanana androany. Betabe ny pirime mitsatsy amintsika angamba tsy de hoe betabe fa misy le izy ary misy ny efa voasakana ny fay angamba ny mety hoe tsy tantaratra daholo fa zay nanentanana teo a tamin'ny kabarany teny teo hoe misy fandraisana andraikitra koa ny avy any amin'ny sehatra tsy miankina le izy satria misy nandray mety zavatra efa tsy miady a mety manodady a mety efa simba tafiditra de reny zany a misy fifandrombonana eo amin'ny fatiterana ny ministeran'ny fahasalamana ny atao ministeran'ny sanany varotra mba isorohana sy analefahana farany zay kely indrindra ny toerandrena tsena. Araka izany efa misy ihany koa ireo lalàna maro samihafa izay tokony ampiarina mba hisorohana ny fidiran'ireo sakafo lany daty ireo. Mbola tsy mipetraka tsara zay fa justement ao nivoanay zany efa mijery an'ireo lana na fizan-dalàna ny didim-panjakana na ny arete a zay mety vo mainka anamafisana andireny mba mitritritrity isoroana andireny satria mety tsy perime izy miala any fa misy koa zany a mety ho ela koa ny ambony rany amin'ny serana tsambo ela be vo mahavita an'le fanaovana ny taratasy amoanan'le izy a de mbola maveo mbola ho amparitaka de mety rehefa tonga ny mpanjara mpivarotrany detaily izy de lasa vetivety de perime fa ny fampiarana ny lalàna sy ny fiarahamentana ireo mpisehatra rehetra no ahafahana miady amin'ireny vokatra tsy manara-dalàna eny an-tsena ireny.